manatitra ny araba indray tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny fotoanany fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra amin'ny TV. Olona iray indray no fantatra fanamony ainy vokatry ny valanaretsina Covid-19 izany hoe tafakatra 3 anisan'ny laviny ity aretina ity teto amintsika. Izany dia tsy mitsaha-mitombo ihany koa anisan'ny ireo mitondra ny tsy mikaretina 700 ireo tranga vaovao ka ny 700 amin'ireo dia avy eto Analamanga avokoa. Ro avy hatrany ny andindiny mahakasika izay. Ny olona namony ainy dia miampy anankiray. Nisy iray zany namony ainy 30 no isan'ireo olona izay lavo no ity valanaretina Covid-19 ity raha miampy ilay iray androany 30 tsinona omaly. Ty atao mpiandohana dia manararoatra sady izahay mitondra ny teny fampiononana mirary fiononana feno ho an'ny fianakavian'ireo izay lavo tamin'ity valanaretina ity indrindra moa zany ty olona voalavo tamin'ity andro anio ity. Nisan'ny forme grave dia ny ampy 20. Nisan'ireo sitrana somatsara kosa dia nisy 720 ary nisan'ny tranga vaovao dia 309. Mietsika avokoa ireo ambaratonga pahefana samihafa ary mietina miady amin'ny fiparitahan'ny valanaretsina Covid-19 ho an'ny faritra Analamanga manokana dia tafantsangana ny ivitoeram-pibaikona ny faritra androany ireo mpiamanao amin'izany ivitoeran'izany no nivory voalohany vola ravoavy sy tsiry rakotorson. Entina namafisana ny ady amin'ny fiparitahan'ny valanaretsina Covid-19 najoro ny fitoeram-pibaikona Covid-19 faritra Analamanga ka ny gouvernoura Rasomary Makahery no mitarika izany. Nambaran'ny gouvernoura fa mandray andraikitra mivantana iny fotony ny CCO Analamanga. Ity zany tonga dia raha zavatra opérationnel zavatra izay mitranga zany dia tonga dia action atao hoe misy zavatra tokony atao misy zavatra mitranga dia eo anao dia mandray fanapahan-kevitra izay atao amin'ny CCO régional tonga dia mamaha olana misy amin'ity fiadina amin'ity valanaretina ity. Ny fioboana no vahaolana afahana mampimey ny fiparitahan'ny valanaretsina Covid-19 izay mifindra amin'ny mpidodrora sy fifampikasoana miantso ny mpony eto Analamanga mba hanaraka tsakany sy andava ny fepetra napetraky ny fitondram-panjakana ny gouvernoura ny faritra Analamanga. Ny afatra ngamba dia zao amin'ity 10 andro ity alohantsika miafy amin'ity le 10 andro ataoko hoe engany mba ho farana izy ity fa raha tsisy zavatra azo editsika amin'ny valanaretina raha tsy mifioboana ihany dia mba apiditsika ireny mpitandro filaminana apiditsika satria tena manao ny entso zavatra izy ireo amin'ny fiadina amin'ity valanaretina ity dia apiditsika izy raha misy zavatra mitranga ny fokotany ihany ohatra dia mba nikarité mobile mba reny manampy aloha fa rehefa tena tsy vitany vao miantso ny mpitandro filaminana izy dia mba tsika koa samy mba hiteny zanakitsika tsirairay mba tsy rehefa tonga tsy mivoaka antrano dia tena tsy mivoaka tokoa aloha fa hiezaka ny fitondram-panjakana izay teneniny ataoko hoe tsolo tena mpanjakana tamaly amin'ny fanampiana mivantana amin'ny tokantrano izay tena sahirana. Androany no nanatanteraka ny fivoriana voalohany ny CCO Analamanga izay ahitana ny eo anivon'ny faritra ny sambatra rano fahasalamana ny préfecture de police ny commune ny mpitandro filaminana ny avy eo amin'ny ministeran'ny mponina ny lehibe ny distrika. Anisan'ireo toerana izay tena ahitana olona voan'ny Covid-19 ny boriboritany voalohany sy ny boriboritany fahadimy malonza indrindra dia nitondra afatra ho an'ireo mponina ny député ny boriboritany fahadimy aro avy hatrany ny andindiny miaraka amin'ny vola ravoavy sy tsiry rakotorson. Tafiditra ao anatin'ny faritra mena eto Andrenivohitra isian'ny olona betsaka voan'ny Covid-19 ny boriboritany voalohany sy fahadimy manoloana io dia miantso indrindra ny mponina mba hanaraka amin'ny atsipiriany ny fandaminana sy ny fepetra rehetra napetraky ny fitondram-panjakana ny député ny boriboritany fahadimy ny Avraolodina nambarany ihany koa fa tsy maintsy hojerena manokana ny marefa ao anatiny ity fioboana vaovao ity. Mba ialana an'le teny fananiniana ataon'olona hoe izay tsy matiny corona fa matiny tsy finanankanina dia tsy maintsy jerena akaiky kosa nefa le sosialim-bahoaka satria raha voavoafe io voafe le vahoaka zany confiné izy janona anatrano izy manaja amin'ny fepetra rehetra sisisy izy kanefa mba misy hoanina izy ao an-trano ateny fanampiana araky sosialy eny dia voafe tanteraka io.
tafiditra ao anatin'ny toerana lahara-pameana ary anaovan'ny CCO Analamanga asa manokana ao anatiny ny fizarana covid organique sy ny fanentanana amin'ny ady amin'ny coronavirus ny boriboritany voalohany sy fahadimy izay faritra mena amin'ny valanaretina covid-19. Tsy azo atao ny miditra sy mivoaka ny faritra Analamanga amin'izao fioboana vaovao izao indray. Hoentitra ny mpitandro filaminana amin'ny fampanajana izany fepetra izany raha ny nambarany avy eo anivo ny zandarmariam-pirenena. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Olona 500 hatramin'ny 700 isan'andro no tratra niditra nitsokosoko amin'ireo lalam-pirenena samihafa eto Analamanga amin'izao fiboana vaovao izao dia tsitsitsy ireo rehetra mandika ny lalàna amin'ny tsy fahazahoana mivoaka sy miditra ny faritra Analamanga ny eo anivon'ny zandarmariam-pirenena araka nambarany colonel Rendrena Arvelo Jean Anissé taorian'ny fivoriana voalohany CCO Analamanga androany nambarany fa mety ho tonga hatramin'ny fisamborana sy fisintonana ny fahafahana mameno fiara ny famaizana ho an'izay mandika ny fepetra tsy fahafahana miditra sy mivoaka ny faritra Analamanga. Efa entitra sy strict sady sévère no fepetra fandraisana hatramin'izay dia mbola mafisina io tena mbola mafisina io ary misy mihitsy ara fangalana retrait de permis fahazoana lalana mamily fiarakodia dia misy mihitsy ny arrestation. Entitra ny mpitandro filaminana amin'ny fanaramaso ny fivezivezena ao anatin'ireo tanan-dehibe atao anatin'ny faritra Analamanga mandritry ny fioboana vaovao araka nambarany commissaire principal Razafindrazaka Hector taleparitry ny filaminana anatiny. Efa mipetraka zany ny dispositif ray manontolo hoe amin'ny tena fanapanan-dalana zany tsy melany tsony zany ny olona hivoaka eny amin'ny arabe na any anatin'ny fokotany azy zany. Izany hoe ampatifiranyzao tsika miteny zao zany efa manomboka zay fanalana ny mpivarotra sy ny fanidinan'ny mpivarotra sy fampidinan'ny olona mandeha mody any amin'ny toerana misy azy. So andrenitrenitra zay satria misy renfort moa zany any misy ny miaramila miara-miasa amin'ny polisy misy gendarme miara-miasa amin'ny polisy amin'ny fanagatonana tanteraka ny tanàna Antananarivo. Mampatsiahany ao anivon'ny mpitandro filaminana fa tokony arahina ny fepetra rehetra momba ny fandehanana fiara. Olona iray antsy no mivoaka miantsena ary tsy maintsy mitondra ny arovava ary manomboka amin'ny 7 alina ny couvre-feu eto Analamanga ary tsisy intsony ny fivezivezena ao aoriana io. Ny goragora ary ny tsy fanajana fepetra napetraka ny tena nampirongatra ny isan'ireo olona izay voany valanaretina covid-19 teto Analamanga hoy kosa Rafanomezantsoa Jean Nirina filohan'ny fikambanana Fitrama nambarany efa tokony hijoro tompona andraikitra ny tsirairay ao anatin'izao fidirana amin'ny fioboana vaovao izao indray. Fanampanazavana avetrany. Ny mahatonga an'io zany dia vazatra tsy dia fampiraratsika inona moa malagasy rehetra zay zany betsaka le zatra kakabraraka tsika dia zatra misangisangy dia zao tsika vao samy taitra samy matahotra rehefa jirina zany zao tsy hitako aloha ny salanisa hitako ny 20 isan-jato hatramin'ny androany sy nomaly rehefa tena nianaka le vany aretina dia lasa nanaraka fepetra manao kasibosy sy ny sisa daholo dia zay zavatra zay zany zavatra tenena tokony jirina foana matanotandalana tsika rehetrarehetra tsy maintsy miditra amin'le idy isika satria ny verina fa tokony araka vonina zany hoe monao le valana aretina tsy mamindry ianao dia sady tsy mamindry ianao tsy ifindrany. Ary ao atao anatin'ity horonan-tsary manaraka ity kosa indray ireo vaovao tapatapana izay tsara ho fantatra ho an'ity androany ity. Mpimasin-dalo iray ny lavo basy vita gasy roa sy hody raty maromaro no sarona tany Mazoarivo Isandra. Ny 3 Jolay lasa teo no nahazo fampitam-baovao momba azy ny mpitandro filaminana ka nidiny fotony tany amin'ny tanàna atao hoe Termihila commune Mazoarivo izay fantatra fa misy azy voasambotra tamin'izany ity mpimasy ity tamin'ny fotoana nitondrana azy atao famotorana dia mbola nahita fomba ihany ity lehilahy ity nampiasana ny ody ratsiny sy namahana ny fatorany voatery nitifitra ireo mpitandro filaminana tsy tanany ainy no niratra nahazo azy. Jiola roa niaraka tamin'ny omby misy 5 no voasambotra ny zandary tany Ambatomravavy ny 4 Jolay lasa teo. Ny alina tokony tamin'ny 1 no nanatontosany ireo zandary fisafoana niaraka tamin'ny fokon'olona vao imasoandro tao amin'ny Kizo Amerikely. Raikitra ny fifanjevona ka tratra Sambobelona ireo dahalo rola niaraka tamin'ny omby 5 izay nangalarin'izy ireo efa misokatra ny fanadihadiana.
vola sandoka efatra lasy rahety sy telo tapitrisa ariary sy base vita gasy ampoly ny genosarona tany sambavany fa efatra ny volana jolay teo. Olona misa enina izay voalaza fa mpanao vola sandoka sy fitaovam-piadiana hoentina manao asan-jiolahy ihany koa noho ny samborona. Vola sandoka sy fitaovam-piadiana maro no tratrana andritra ny fisavana ny trano izy ireo tao ambady fitaratra sy Besipalambany ary Analampenja any Sambava. Efa mandeha ny fanadihadiana ireto olon-dratsy kosa ny aiky ny eloka vitany. Raha toka efa milamindamina ny fivoaran'ny coronavirus ao Tomasina dia mitohy mirongatra kosa ireo asan-jiolahy. Mitaraina ireo mponina ao Tanambao Verrerie no ny firongatra ny vakitrano nisy tamin'ireo olon-dratsy no voasambotra no ny fiara-miasan'ny polisy sy ny andrimasom-pokon'olona ny andindiny avetrany. Trano tsy latsaka ny 5 no fantatra fa lasepatry ny mpamakitrano tany Tanambao Verrerie ny Tomasina nanomboka ny fa 20 ny volana jona lasa teo no makaty no ny fiara-miasan'ny andrimasom-pokon'olona sy ny polisy pirenena dia nisy tamin'ireo olon-dratsy no efa tratra. Dia tonga teto aminay zany ny andrimasom-pokon'olona maromaro mitondra mpangalatra anankiray mpamakitrano izy io le manao satroka maitsomaitso io. Rehefa nahitan'izany zahay tato amin'ny polisy dia nandeha zany nanao ny fisamborana ireo namany rehetra. Azo tamin'izany koa ireo namany efatra ambin'ireo. Ireo zany dia anisany ireo le mpamakitrano manodidina ny Tanambao Verrerie sy iny manodidina ny Tsaronenana sy manodidina ny toerana rehetra manampiky ny Tsaronenana sy Verrerie. Tamin'izareo daholo zany natratrarina ireo fitaovanareo sy ireo entana halatra tsisy taratasy tsisy ina rehetra ireo dia nanao ny fisamborana izay. Eto zany dia mbola manentana koa ny vahoaka rehetra ny Tomasina zany raha misy loharam-baovao dia ome malaky zany hanaovantsika zany ny asa fisamborana sy famongorana zany ny tsy fandipandemana eto Tomasina. Miantso ny fitondram-panjakana ireo mponina ny aran'ny vakitrano mba hijery akaiky izao raharaha izao ka hainoy ny fanenjehana hatramin'ny farany. Tsy lavalela be marangitra be ireo nagnambana tonga dia zato ambony fandehana atakenjareo miaraka amin'ny vady aman-janako firainjareo antsika ty tsy mahazo mihetsika dia le raika lafarany tratra io nambalavalana tamina vato 3 andro tamiko ty tsy lasaka tamin'izany ka manoloana an'izay zavatra zay mbola matahotra valy fatin-jareo zave zareo 50 metre mialanay zareo ary zay mipetraka io amin'ny 300 metre mialan'ny fanjakana nefa zareo mbola say ka matahotra zay am'le valy faty manaraka mba tsy hisy zareo fa mba tazomina mifaraka an'izay lalàna zareo fa tsy avela votsika dia amarina eto zareo mbola angatany eo mba amosany entanay farany maro fa entana lasa daholo enta jabo-tandragno. Ariva tamin'ny 12 sasany teo tonga zareo tonde tsisy hoe alaharo tonde ny vakinjareo le varangarana ny potenjareo le varangarana rehefa namotika varangarana reo dia tetra za iza hoa zany dia ninona dia miaraka amin'iny tonde sady miteny ratsy zareo dia tonde tafitra dia saika maly zany za maly mizavatra nitorako anjareo zavatra fa metrako ranam-pango zay torako anjareo dia izy andeha amira anahy dia niala za dia sokafiko varangarana mivoaka amin'le avambadika amin'le lakoro dia nivoaka aloha za dia nagnantsy vony za mpangalatra eo dia rehefa nagnanotry mpangalatra zaho komansy voaka le olona dia niteny zareo hoe aza misy mivoaka efa tonde tifirinay zay ny teny zareo sady nangitakitaka zany za dia farany galany tamiagna le mola tatanako lamoko an'raika lava tafara satria maka le masina fanasan-tsara dia latsaka le masina fanasan-tsara dia ampli azony dia ampli dia ordi portable dia maromaro zany hitana lasa am'le izy dia nihodina amin'ny lakoro zany misy lakoro misy tombaka zay dia zavako dia manisy capuchon anaky 3 aty ambony aty dia misy ray amin'izy ireo zany fatapantako fa mbola tsy akeo fa misy akeo zany le am'le tratra reo fa le misy zany le tena lehibe njareo mipetraka any Tsaronenana fa mbola tsara hoe mbola tsara zavana koa zany zay dia misaotra anareo fipa voalohany mba hoe mba nagnara-maso sady mba tratra eto ampelantananareo dia manome fisaoranareo betsaka indrindra ny tenako. Reo olona reo tratra reo zao dia reo reny tena olo gaiglaty aminay ety ary efa maro amin'ireto olo reto ny victime tagnatiny nanomboka tamin'ny 26 jusqu'à zao fa misy olo efatra ngamba daholo ary ny alina sasany dia fa tratra ao ny fitaovan'le olona angalarina ny sasany ka miangavana rehefa fahazakana zahay
mba sy amositra nyregnony regny mba sy anao valifaty aminay fa tena mizaly misy vahoaka ty amin'ny carreau numéro 3 Tarambavery ery am'ireo olo reo ary izy io mbola misy namany izy io satria zay manana an'reto masy fokon'olo reto miamina efa nifagnezegny tamin'ny rivany zoma mbola misy olo telo lahy lavabe zay miaraka am'zareo lavabe zay mbola sy zareo regny mbola misy namany nanomboka taty amin'ny 26 zareo efa kady lasaky ny 10 ny tagny bavakany zareo reo ka mba miangavany re fanjakana re tomboka findrina ny anamy fisarana mba tsy hamositra an'iregny olo reo moramora fa sahirana zay miaramonina am'ireo olo reo miantsoatrany amin'ny fandraisana andraikitry ny andriamasom-pokon'olona moa ny polisy pirenena mba hifanomitanana amin'ny fanomezam-baovao ahafahana misambotra ireo olon-dratsy nitrangana fifamalinana mahery vaika teo amina solombavam-bahoaka iray sy mpitandro filaminana iray teny manakambahiny mahitsy niombana ny anao fanambarana manodidina izany raharaha izany ny solombavam-bahoaka teny Tsimbazaza saingina emotra tamin'ny fotoana farany moa izay fanambarana izay tsy nisy mihitsy moa izay fanambarana izay inona no zavanitranga fanariadina lova Ramanatso sy Mami Rasamoly niomana ny anao fanambarana reo solombavam-bahoaka tetsy amin'ny teny mera-pirenena etsy Tsimbazaza anefa ny emitra indray tamin'ny ora farany araka ny resadresaka ny fanaovana tamin'izy ireo dia noho ny famaliana izay nitranga teo amin'ny solombavam-bahoaka iray sy mpitandro ny filaminana teny manakambahiny mahitsy lalam-pirenena fahaefatriny omaly ariva ka ny afara taminaha fikasihan-tanana no anton'izay efa niravina nefa niraharaha ankehitriny ary nisy ny fifampiresahana teo anivon'ny androm-pirenena roa tonta misy ilay mpitandro ny filaminana sy ilay solombavam-bahoaka misy commentaire tsony atao mikasiky ny zavatsy fa incident nitranga teny an-dalana iny dia efa milamina izy amin'izao fotoana zao dia ny zavatra atao ny atongavako taty zany nareo mahita fa tsisy député tsony tonga eo fa ny atongavako ty dia misaotra nareo mpanao gazety no ny fiaraha-miasantsika fa tsy mety tsy tonga teto za niantso anareo omaly dia hoe niantso ny mpanao gazety rehetra ho tonga ty amin'ny assemblée ka raha tsy tonga misaotra anareo dia tsy mety zavatra zay la moindre de politesse ny fisaorana anareo ny fiaraha-miasantsika zay fotsiny zany za zany tsy manana commentaire atao mikasika ny zavatra iny satria ny député izay nifanjiota tamin'ny gendarme anankiray no efa nilamina le zavatra donc tsy tehanao fotamandy ny raha noho ny fahamehana ara-pahasalamana sy noho ny fahavitan'ny fivorinan'ny anteny mera-pirenena dia nody avokoa ary niazo ny fari-piadidiny tsirairay avy ankehitriny ireo solombavam-bahoaka ary isan'izany io ny famaly tamin'ny mpitandro ny filaminana io atoerana iray izay anisan'ny tena mamparitaka ny valanaretsina Covid-19 ny anivondreny tseny ireny noho ny fahamaroany ireo mpifamezivezy noho ny fahatsapana izany indrindra no antony sy nampiaitony ireo tsena isan-kerinandro vola ravoavy sy Tsiry Rakotoarson miato avokoa ny tsena isan-kerinandro toy ny tsenana Larobia Andravoahangy ny Alakamisy etsy Mahamasina ary ny Sabotsy ny Isotry araka ny fanapa-kevitra navoaka ny commune Antananarivo renivohitra no mariany teo anivon'ny commune ihany koa fa ireo toeram-pivarotana ireo kojakoja tena ilain'ny mponina ihany koa no misokatra ao anatin'ny 12 andro isiny ny fioboana vaovao eto Analamanga ny eto anivon'ny commune Antananarivo renivohitra dia tsy maintsy nandray fanapa-kevitra nampiato ireo tsena lehibe isan-kerinandro mba ampilamina ary nanamafy fa ireo tena essentiel ihany araka izany ny produit de première nécessité sy ireo tena ilain'ny mponina andavanandro ny sakafo ihany no afaka amidy amin'izao fotoana izao mazava ho azy zany fa tsy ao anatin'izany ireo fivarotana hani-masaka na restaurant zany na mety gargote na varimitsangana sy ny sisa sy ny sisa ny eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra dia miara-miasa akaiky amin'ny mpitandro filaminana amin'ny fanaraha-mason'ny tsena no ny tsena isin'ny fivezivezen'ny olona maro dia isy hatrany ihany koa ny fandrarahana ranom-panafody amin'izy ireny toy ny fiainana andavanandro kosa no zavatra hitan'ny mpanao gazetinay teny an-dalana teny io tapakandro maraina io maro tokoa leo olom-pirenena nilaza fa tsy maintsy mivoaka an-trano na dia eo aza ny fanamafisana ny fepetra fioboana an-trano
alova ramanatso sy Mamre Samuel no nanadotosany fanadadiana. Saika naoraka avokoa ireo arabe Hemary teto Andrenivohitra io tapakandro maraina io. Maro ireo mpandeha tongotra ny voaky ny trano, maro ireo fiara nandeha eteneny arabe. Saika nahitana fitoanana fifamoivoizana mihitsy aza ny lalana sasany miazo ny faritra sasany eto Andrenivohitra. Na dia nao mafisina aza ny fepetra fioboana trano ka nanamarika izany ireo mpitandro ny filaminana marobe navoaka eny an-dalana, niatrana sy nitondra fitaovam-piadiana no mafisiny fiara mifono vy ihany koa dia toy toy ny fiainana andavanandro ho an'ny mponin'Antananarivo. Araka resadresaka ny fanaovana tamin'ny olona maro sendrana teny an-dalana tokoa dia maro ireo voatery tsy maintsy nivoaka ny trano satria ny tereniny filana. Manoloana ny fioboana izay aritra tapabolana manomboka androany tokoa dia tsy maintsy nitady izay ilaina rehetra ny ankamaroan'ny olona. Etsy an-dalana izany hitsikaritra fa matetika tsy voahaja ny fepetra ara-pahasalamana raha tsy tanisa fa tsy ireo mpifankatia miaradia eny an-dalana, ny filaharana sy fanosihana teny anoloan'ireo toeram-pivarotana PPN sy ny tsy fanajana ny elanelana ray metatra ihany koa. Raha ny tetsy Analakely sy ny manodidina manokana no resaina dia toa sahala amin'ny andro andavanandro ihany ny hitapakandro maraina. Ireo fiarakaretsaka na irony atao hoe taxi irony ihany no mahazo miasa mitatitr'olona amin'izao fiverenana amin'ny fioboana trano izao. Manaona tokoa ny fandraisana izy ireo izany fanapahan-kevitra izany to sahiran-tsaina tokoa izy ireo izay tafaresaka taminay anisan'izany moa irapara mpanabory fiarakaretsaka 7 taonany maro etsy Mahamasina. Fepetra le hoe taxi ihany mahazo miodina sy miasa ao anatin'le fiboana 2020 andro ity. Vaindraty sy marary satria tsy izay ihany ny mahalala mihinan-kanina mamely vady van-janaka fa ny olona mamely vady van-janaka koa mihinan-kanina daholo konaono amin'izay ihany miasa. Tsy mety aloha izany izy fa izany hoe lalàna sy bidy izy. Izay izany izy fa tsy mety io amiko. Mavitsika ve le mpanjifa maka taxi? Rehefa mipoka ny olona tsy misy asa atao tsisy inona moa ny ataony izany ka efa mipoka izy. Ny orinasa tsy mandeha, ny varotra tsy mandeha ndraitrehitra andeha voaiza moa izy. Sendra marary tapoka, sendra teraka sy ny rain'iray misy izany. Dia na ny taxiera izany tanàn'ireo izy dia iandro olona tapoka sy marary ve fa ny normal zany tsy afaka e. Mpandeha bis zany tsy andeha taxiera 500 hoe andehanana 2000. Hafa mihitsy mpandeha bis, hafa mihitsy mpandeha taxi. Zany ary ny olona mana tômôbily hafa mihitsy. Tsy andeha ny taxianao zany tômôbily anao tokotany firy hoe taxianao ataony inona taxianao. Manao fetraikany zay fetraika zany dia veza 0 dia manitra zany zay taxi aloha zao dia mba tsara hoe manitra satria ao zany ny tompo tômôbily misy eo volam-panjakana alohan'ny taonidôly. Tsy afaka izy volam-panjakana mamely vady aman-janaka. Ny mpanofo indray sady manofo izy versement aloha volam-panjakana ho amin'ny patron fa miara-maty maty tanteraka. Mety misy fieritreretina mety hoe ampiakatra kosa ve zany sa tsy mety? Ianao zany dia zao ohatranao ihany ny olona etsena ianao ampakarina vidiny teny an-tsena dia ianao tsy hisy volako akarinao io tomany ny olona dia mametsiny dia efa mametsiny ny olona dia ohatrany mame hoe ianao ny ratsy tsy hitanginao satria ny volany tsy ampy tiandy fa tsy ampy volany. Raha manam-bola raha ohatra ianao zao hoe mora be ary folo ny tiapoaka nefa tsy miatajanona fotsiny hoe na dia ao anatin'ny ady amin'ny valanaretina tokoa azy isika dia misy hatrany ihany koa ny fitsinjovany ireo mpianatra ho any ao amin'ny faritra Moramanga, faritra Alotra Mangoro dia anao mafisina ny fampitaovana ho an'ny falim-piadidim-pampianarana any an-toerana. Vola Ravoavy sy Thierry Racontoarson. Mbola mitoy ny fampianarana ho an'ny kilasy mpanadinana ny amin'ireo faritra hafa ankoatrana Analamanga ho an'ny Moramanga faritra Alotra Mangoro dia namafisina ny fampitaovana ho an'ny falim-piadidim-pampianarana ny an-toerana. Ny sabotsy teo dia nahazo boky raki-bolana ho an'ny mpianatra kilasy fahafito sy fahatelo amin'ny Zapy Morarano Gara. Natolotra tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny fifanarana asa ho an'ireo mpampianatra misy 220 vaovao ho mpiasam-panjakana. Ny commune ihany koa dia nahazo fampitaovana avy amin'ny CLD taona 2024. Isorana be da be ny fitondram-panjakana satria dia raiky amin'ny 20 be zao no isan'ireo mpampianatra
zay voaray ho mpiasa-panjakana zany a tato anatin'ity zapona mora rano ity dia manomboka zao zany izy ireo a dia isitraka ny vola zay avy any amin'ny fitondram-panjakana. Manoloana ny fisian'ny valana retsina Covid-19 dia nisy ihany koa ny fanolorana arotava misy 400 miampy ranom-panafody virocide ny commune Morarano-Ngara. Seza misy 20 fampitaovana azo tamin'ny CLD no natolotra ny teo anivon'ny commune Vodirina, distrik'ny Moramanga. Mpampianatra Sivy Menadano nahazo fifanarahanam-piara-miasa tamin'ny fanjakana ary mpianatra misy 370 no nahazo boky raki-bolana. Nisy ihany koa ny fanaovana didipotra FB no tanterahana niaraka tamin'ny Dr Rajobelina Lova Erzo. Fakasitrahana betsaka ny atolotsay Andriamatoa Solombavam-bahoaka Ombambady ka dia Andriamanitra ny ijery anareo amin'ny asa ataonareo eo amin'ny fampandrosoana ka dia misondro voninahitra hatrany nareo. Nandritra ny fandalovan'ny député Rajobelina Lova Erzo teto amin'ny commune Vodirina dia nisy ny fionana ny rano tamin'ny tompon'andraikitra ny fampianarana ny antoerana ary nanomezan'ny toromarika mahakasika ny fanomanana ny fanadina-panjakana sy ny ady amin'ny Covid-19. Ady izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no netiko indray nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity makasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany ary dia mametraka ny velomandra-pitafa indray tompoko lasy tompoko vavy.